Andavamamba anjaizika, tovola telo no daroana sy novonoana mpitandro filaminana, maty ny iray. Orinasa Jirama, inina mpitehina anamorana ny famarotana azy, ho ny otrikafo. Firaisambe, miantso ny rehetra amondrina ny hery iparaina Auguste. Arriva ny alakamisy fadimy amby roapolo ny volana jolay taona efatra amby roapolo sy roa arivo manatra ny fiarabana tokoklasy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny fahitalavitra MBS asainay ampanajana ianao anaraka hatramin'ny farany ny antsipiriam-bavao. Ny pejin'ny politika no isantarantsika ny fiarahana amin'izao hariva izao. Hiamafy ny firaisankinina ho asehon'ny antoko politika dimy eo anivon'ny vondrona firaisankinina amin'ny fifidianana ho ben'ny tanàna. Hojerena manokana Antananarivo renivohitra sy ny revohipartany hafa raha ny fanazavana. Tsy miova ny tanjona napetraka ny firaisankinina amin'ny fanavotana any Madagasikara ka mbola antony anamafisana ny firaisankinina izay efa nisy teo aloha raha ny fanazavana hatrany fanadiadiana eo amin'ny rindrina tsarin'ny Andry Rakotomalala. Kandida tokana no atolotra sy otoana ny firaisankinina amin'ireo kominina renivohipartany. Io no tapaka ho an'ity vovonana ity. Taorin'ny fionana nataon'ireo mpitarika raha ny vaovao azo. Miankina amin'ny tanjaky ny antoko isak'ireo kominina no hamaritana ny fanolorana ny ho kandida. Mazava ny endriky ny kandida mety ho an'Antananarivo renivohitra raha nitanjaka nandritry ny fifidiana osolombavam-bahoaka teo raha ny vaovao azo hatrany. No mafisy ny mpitondra teny ny firaisankinina paraina Auguste ireo androany. Vonona ny firaisankinina amin'ny fiatrehana ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra sy ireo renivohipartany hafa. Fa amin'ny commune nataontsika hoe amin'ny tanàn-dehibe na capitale eto zany na ny any amin'ny chef-lieu de province na any amin'ny fivondronana dia hiezaka sy maintsy maniazaka any ny firaisankinina hoe andefa kandidat tokana. Ka raha ohatra ny hoe misy azaka misy zany antoko anankiray agnatin'ny firaisankinao ka izy ny tena hoe ity misy olo valable dia igny toagnany, igny zany toagnany miezaka ahy zany sy andasaka kandidat roy fa raha anankiray ihany zany zay agnara hoetiny modera fa tena tsara de ny firaisankinana zay zany nitapaka atao. Fa ny any ambanivohitra kosa sarotra be satria be deaibe ny commune asa 1600 mahery ny commune angamba eran'ny Madagasikara tsy de hoe ho anagnanay olona daholo regny hoe anagnany kambanana ny firaisankinina de sy zay zany no atao fa tsy misy an'izany hoe aha ao Antananarivo de sy ambandasaka zany sy tsy misy raha vaty aminay ny firaisankinina efa mazava igny, mazava igny de mahazo matoko sara le olo le mpanoagnanay rehetrarehetra fa tsy misy izay na izy hoe kandida ho eo hoe asa avy amity mety avy amin'ny asa vin mety asa nnto fa fantatra kosa ry Antananarivo izy ny matazaka etoa zay ny fantatra e fantatra izy mety matazaka ny Tamatavy io mety matazaka ny Majanga izay ihany tsy maintsy ho alaminay am'izay io fa tsy misy tokony hampiroroisany le olo mpanoagnanay. Tsapa ho sahirana ny fanjakana amin'ny kandida izay ho atolotra manoloana ny vokatra nasion'ny vahoaka malagasy isaky ny renivohipartany iriendry nandritra ny fifidianana osolombavam-bahoaka teo ho ihany ny fanazavana. Tokony tsy ho atao sorona amin'nyzavatra toy izany ny vahoaka mila fanovanam-pitondra eny ifotony ho iatrany iparaina Auguste. Tsy haiko moa zany mba mamaka n'le texte ihany e ao koa sisisy milasa misy sy mazava sara zany zao hoe amin'inona ny daty anaovagnany convocation des électeurs. De sika zany zao miagnina amin'le raha nany hoe angamba raha ohatra 6 novembre izy de 6 zo farafantarana de miandry an'igny asika ny prevision efa ny teny tsy maintsy misy foana zany élection amity taogno ty ny élection ny ben'ny tanàna sy ny conseil municipal sy conseil communal de miandry asika zany zao zany hoe zany hoe manahira ny saigny moko hoe efa nisy tetiandro navoaka ny seni hatram'izay moko ohatrany hoe tamin'ny présidentiel zay tetiandro avoaka ny seni tonga de ankatoavin'ny gouvernement tamin'ity zany sy zay indray satria raha tokony ho izy zao fa tapitra anie zany tamin'ny 8 juillet hatramin'ny 22 juillet le fanapetrahana ny candidature zao zany efa tsy misy efa hotapitra zany zay zany hoe mampiroroy saigny ankehitrin'izao hoe maninona indray tamin'ity tsy manaraka ny proposition ny seni ny fitondrana. Le izy koa moa zany zao mbola manahirany be ny izy ohatra ny mbola olo manao intérim daholo eo amin'ny gouvernement io na tokony izy ange tokony mbola misy conseil des ministres sokona misy conseil defa misy conseil de ministre ihany isaky andarobia zao amina ny gouvernement fa démissionnaire satria ny premier ministre any no vonominome zao fa ny gouvernement mbola tsy voatendra. Efa hita ny fomba fisehon'ny alabato amina fifidianana noho izany efa mivonina mafiatrika izany ny eo anivo ny firaisankinina tsy maintsy isy ny paikady ho atao mba ahafana manatratra ny targetra
dia nofana votana any Madagascar sy ny vahoaka Malagasy izay tanjona efa napetraka ny firaisankina ho hatrany amboalohany ho hatrany iparaina Auguste. Voleo mizay vovo ny politika izay hatrany miantony rehetra mba irahina ka amondrona hery iparaina Auguste androany mba hahafahana mitondra fiovana goavana eto amin'ny firenena. Mafisiny fa isany ao anatin'ny firaisambeny vondrona firaisankina mazava ny tanjona hoy izy dia ny fanavotam-pirenena sy ny vahoaka Malagasy tsy ho an'ny mpanao politika irery ihany koa ny firaisambe fa ho an'ny izay mitovy fijery rehetra manoloana ny fomba fitondrana izay tsy mety amin'izao fotoana izao. Fanadihadiana samihafa ny firaisambe sy ny firaisankina saingy kosa misy fifandraisany, tokana ihany ny tanjona ary iraisana ho an'ireo vondrona roa ireo dia ny fanavotana ny firenena, ny famerenana ny hasin'ny vahoaka Malagasy ary ny famerenana any Madagasikara ho tany tandalana. Ireo antoko dimy andry no ao anatin'ny firaisankina dia ny tsara tahafiny, ny tiky Madagasikara, ny prositenjy, ny hery vaovao any Madagasikara ary ny antoko politika madio. Ho an'ireo rehetra mitovy fijery kosa ny firaisambe izay ahitana hatramin'ireo sendika sy ny firaisamonim-pirenena ary ireo antoko politika rehetra manohitra ny fitondrana ankehitriny sy mitovy fijery manoloana ny faratsiam-pitantanana mitranga eto amin'ny firenena. Ireo mandreny ara-drazana sy ara-poko no efa nanao fanambarana momba io no mafisy ny paraina Auguste androany fa tsara raha averina avondrona ny hery toy ny tamin'ny etsika fotsy nanohitra ny fifidiana ho filoham-pirenena izay nandika lalam-pandrenana. Sesesesesia zahay zany iza daholy le ombo izay sy makasitraka an'izao fitondrana izao sesasoinao zany mety misy antoko hafa any agny sy ay misy antoko hafa agnany mety vono misy amby antoko na vondrona antoko na na olo ONG na société civile raha teanao izy zany de sy maintsy mba misokatra hay fa sy hoe hotazominay fotsiny ty zavatra ty. Izay koa zany mahavy ampagnano hoe candidat hoe mba misy candidature unique miaraka hoe andao daholo zalahy anao anareo vony de sy maintsy midiscute hoe ty olonay ty mety ho lany ao ty. De zay zany le izy zany mihitatry kokoa zany le fikambanana zany amin'izay amio resaka communal eo resaka communal fa ny firaisankina de firaisankina ihany igny koa ny manahirany koa ny le midécide amina zavatra maro fa hoe le asony fotsiny zany hoe andao asy raha any anareo manakandida anareo andao toagnanay io sy mandasaky sony koa zay firaisankina fa kandida anareo toagnanay raha hitanay ianareo fa tena hoe sporonty fitodrano ty nefa tandremisanao ohatra ny député ka manao indépendant ny fidin' olo indépendant ary tamin'ny toerany saiky sy tanagnanay olo io sananolo tao ay firaisankina de nanao ny indépendant ny fidin'olo azony izy raha le indépendant lasa izy miditra ary amin'ny ary amin'nyry fikambany mpanofo manao ny fitondrana ary iregny mamitak'olo regny mamitak'olo zegny de raha ny fanirianay de miverana mitambatra satria ny sasana zasoinao vao maiko lefa miaraka taminao teto aloha fa sy fantatry moa le ambition ny sasany izy manana ambition sasany ah zay sanao an-dany fa zay koa de ilasaka satria io resaky candidature ihany ny mahatonga an'io e resaky candidature misy de sy de mahafantatry loatra hoe atray zany ny forceko na za zao ve de andeha ho lasaka Antananarivo de andeha za andasaka saratafiny atao de ho lany misy koa zany le réalisme politique zany mba ilainy mba ilaigny any réalisme ko atray za aiza moa ny gnanaty miantso ireo antoko politiky mpanao politika ary syndika rehetra mba amondrona hery ho fanavotana any Madagasikara indrindra fa ho an'ireo izay mahatsapany tsy fahombiazana izao fitondrana izao ny eo anivo ny firaisankina. Lafimavao afa tanteraka kosa tsy sasatry ny miala olana foana ny eo anivon'ny jirama manoloana ny fahatapahan-jiro lavareny izay efa tandra vadikoditra ho an'ny vahoaka Malagasy. Naneho ny fanahiny ny filohan'ny antoko otrikafo Eliarabevahiny androany fa mety anaradia ny orinasa Ermada ihany koa ity orinasa jirama ity atsy ho atsy. Misy politika avolenta ao ambadiky ny tsy fiarinan'ny jirama satria misy ny vaaolana ahafahana manarina ity orinasa ity. Fanadihadiana tao fanahinina potehina ny orinasa jirama izay any orinasa mpanjakana sisa tsy nisy tahan'ny fanjakana na ny antsoina hoe privatise amin'izao fotoana izao. Aina mafy anaraka ny diany Air Madagasikara nefa ity orinasa mpanjakana ity atsy ho atsy tsy ny vaaolana no tsy misy fa ny finiavan'ny fanjakana amahany olana ny tena olana goavana ho any ity orinasa ity. Raha tsy aivina hoy ny filohan'ny antoko otrikafo androany dia ny filoham-pirenena ankehitriny no isan'ny tondra ny famotehana ny jirama saingy to adin'ny malagasy ny teny nataony.
fan mapotika azy dia satria maninona anovana amin'ny teny vahiny populisme izy io satria ohatrany tsy misy mpiteny intsony amin'izao fotoana izao fa tsara ny mamerina an'izay hoe andriamatoa Andrarajoelina nge tamin'ny fotoanandrony ka nyresaka an'ilay hoe ho ampidinina raha tsy diso fa sivy sa folo isanjato izay ny sandany faktura ny vahoaka malagasy izay mpanjifa ny jirama moa zany de ohatra nytehaka moa zany ny rehetrarehetra hoe aa zany kosa mesura sosial mahafinaritra sy ny karazany fa na tiana na tsy tiana ireny zany isan'ny namono an'ilay a orinasa satria inona ny antony ny orinasa jirama nge fantatritsika aloha fa manao vantaperte io e zay zany aloha ny olona nangeza be ao anatiny io a orinasa jirama io zay ilay a fivarotana faty antoko zay zay fivarotana faty antoko zay nefa mbola mitoy zay a mandrakiti ny androany ny faharoa de ny hoe izy io koa tsy misy entretien ny fitaovana na fikojakojana ny fitaovana ampiasain'ny orinasa jirama satria na de ny sarany fikojakojana ny fitaovana ary tsy miresaka fanoloana fitaovana akory a fa hoe fikojakojana ny fitaovana dia tsy vita n'ilay a orinasa akory vokatr'izay ilay a finiavana andeha hanapotika azy zay ny akoatran'izay de ny hoe izy io ane ny tena olana goavana de zao hoe tsy ny plan de redressement akory ny tsy misy ho an'ny orinasa jirama na ny hoe paikady andeha hoentina nanavotana an'la orinasa misy io fa izay le izy hoa hoe lay finiavan'ny mpitondra fanjakana mihitsy tia motika an'la orinasa mba hahafahana manome azony vahiny zay aloha zany a ny lectura ny otrikafa ao anatin'le izy tsy ny fametrahnany vahiny hitantana ny jirama no vaaolana ho iatrany ny fanazavany vo maika vesatra ho an'ny orinasa izay efa mitsipozipozy izany raha ny nambarany atrany tsy hitovy amin'ny karaman'ireo teknisianina malagasy mihitsy mantsy ny vahiny afarana toy izao azo antoka nefa hoy izy fa vitan'ny teknisianina malagasy ny manarina ity orinasa ity saingy mila foanana ny fitsabahana ara-pôlitika ataon'ny fanjakana amin'ny fitantanana ny jirama za tsy mino mihitsy amin'ny mahafilohan'ny otrika fa hoe tsisy teknisianina malagasy mahavita na mitantana ny orinasa jirama fa ny tena olana lay fitsabahany mpitondra fanjakana tafahoatra ao anatiny io a orinasa jirama io ny olana lay fitsabahana resahako a lay fitsabahana amin'ny lafiny fitantanana zany hoe io orinasa jirama io zany de isan'la orinasa mpanjakana ataon'ny mpitondra fanjakana fakambola mba ho famotehana azy zany satria efa mitady vola fisavana de isan'ny akana ny kesin'ny orinasa jirama ahoana moa le orinasa no tsy ho potika akoatran'izay de tsotra hoe resaka solika ny resahana indrindraindrindra fa le hoe menaka mavesatra za aloha de variana ihany amin'ny mahafolohan'ny otrika fa menaka mavesatra zany nge mananytsika io lay tsy mororo io tsy hitako mihitsy zany ny olana hoe fanafarana menaka mavesatra va ny ivelany lazaina faolana zao ndray de hoe ny fitaterana azy avetsy atao masina maketo Antananarivo ny olana de rehefa tonga ndray ny fahavaratra de inona ndray zany no resahana ao anatin'lesika io zany de tsotra ny olana amin'ilay vaaolana amin'ilay orinasa jirama de ny hoe avelao alalaka ny mpitantana amin'ny fitantanana n'ilay a orinasa de avelao izy no ametraka ny drafitra na ny planina rehetrarehetra hoentina anavotana ny orinasa jirama fa za de miteny vita ny teknisianina malagasy io raha ohatra tena homena sehatra ny a teknisianina malagasy fa raha ny fantatra dia ala olana ho an'ny fiverenany ny fahatapahanjiry mifandimby amin'izao ny resaka fitsinjarana solika avy atsy amin'ny seranatsambony Tomasina mankaty andreny vohitra raha tokany fiandrasana io solika io no teo aloha raha nhita hatreto dia zary lasa mahagaga indray rehefa mandeha tsy tapaka ny jiro sy ny rano vao ny trangam-piarahamonina kosa tovola vo eritreny no maty tamin'ny fomba feno abibiana teny amin'ny fokontany andavamamba anjezika ny aliny alatsinainy 15 ny volana jolay lasa teo mpitandro ny filaminana nanao andro maso tamin'ny alina no voalaza fa tomponantoka tamin'ny tivon'olona mahatsiravina ity raha ny fitantarany fianakaviana rehefa tsy nanana ny vola notakiny ireo mpitandro ny filaminana ireto ity tovolahy ity sy ireo namany roa hafa dia niarany daroka sy ny vonoka ny afara tamin'ny fahafatesana tamin'ny ray izy ireo izao nametraka fitoriana ny fianakaviana kanefa aina ho very an-javony izany miantso ny ijerena manokana ity raharaha ity arak'izany ny fianakaviana fanadiadiny andro miaratiana eo amin'ny sariny Mathieu Prince ny alina latsina ny 15 jolay lasa teo no nitranga ny raharaha telo lahy ividy zava-pisotro entina andeha hiandro faty no ny fanehitra tamin'ny mpitandro filaminana manao andro maso tamin'ny ity elakelatrano tsy lavitry ny toeram-ponenany ray tamin'izy ireo ety andavamambanjezika efa fanaonaireo mpitandro ny filaminana manao andro maso ny misavy izay olona tratralina ka mitaky vola amin'izay sendra azy
nosavaina izy telo lahy ary notakiana vola ray tsy ariariavy nylazao tsy manana io voleo izy ireo tanovonoana vetrandra ny fanazavaniny fanfaniana ohatra zao zany zareo de voasava atsangano ny tanany tsisy zay foana hoanko nataondreny hoe mananga tanany ianao de savaina daholy de rehefa tsy nahitanyninina zany reo hoe de hoay zay lisany de andeha hianjo faty fa aka olona de andeha hoany am'le olona alainy lisany de rehefa nandehandeha zany zareo de tonga teto de le anankiroa nampandoliany teo atokontany teo de rehefa nampandoliho any teto le anankiroa de ny anankiray hoe ahoana nanaovantsika an'reto zao ry zareo de niteny zany de rehefa nandeha le vonjy daka zany le anankiroa teto de niteny hoe alô de tavanay volonareo satria tsy hitanay zay anatsy le vonjy daka rehefa tena nandeha satsia daka tany amin'ny tare tany amin'nyloha kiveloko fafa nandeha nahazo an'renyle olona anankiroa niaraka tamin'le zanjiko ireny de tsy zakanay ozy izy le vonony de tsy maintsy voatery zay nytady vaaolana ny koropaka nytady vola omenareo mpitandro filamenana izy ireo rehefa hita fa niamafy ny vono avy hatrany dia nindrana vola teo amin'ny manodidina ny iray tamin'izy ireo ka nahazo dimy arivo sy telo alina ariary tsy nafapo ireo mpitandro ny filaminana zany ka naka vola efatra alina ariary tany amin'ny vadin'ilay lehilahy ray hafa teny amin'ny 67 hektara ilay tovolahy ray kosa niditra tao an-trano ka mbola narahany mpitandro filaminana ihany fa misy inona ho a de zany nataoleraseefa mila volona zay ozy izy de izy aoaka aloha zany za ijery vola miantso azy satria vonoany le aiky izy de oaka aloha za ijery vola miantso azy de raha lasa nandeha mijery vola tany de mivola hitako zany de merivo sy telo alina de neny le ray na lay ny tany 67 efa tsalina zay no mampatonga an'le vola nalainy zareo de avy naka an'le vola izy a de teto atokontany izy naka an'le vola meko an'le vola de niditra tao an-trano tao amin'la aiky izy natory izy de mbola nyvonoany le aiky izy avy miteny ratsy be izy e mbola azo izy fa tadidinay nytarehany lahy de lasy izy tahaka izaho ny zavanisy tao anaty trano araka ny tantarainy nanatro maso de le afavatakany tamin'ny vodiko rakiny de felesiny tamiko fafa de mbola nyvonoany zareo de nasiana nitsangana io de tsy tafatsangana tsony de zizy teny oaka ny asiako izy izy teny mba hatory kely fa marary be le ny takanao teo sady fanina be ao izy izy teny fa oka aloha zany mba hatory kely de izy hoe tsisy zany ozy izy teny sady nytakany sady nitsany io de izy afavy nitsany iny efa hitananomboka tsy natsiaro tena tsony de navadibadiny ilehilahy io de rehefa le navadibadiny iny izy a de andeha hotsonjomi tamin'ny antsy de zany nanakana anazy de natosina hoe miala eny de mitabatabanga eo eo izy izy teny miatra anahy de tsy niteny tsony avy eo de vao hitany tsy nasiary tena tsony amin'izay io olona io de nasainy mivoaka de nikrosainy tamin'ny gadana fotsiny io de ozy izy teny miatra anay hoe aza voaboany io ozy izy teny rehefa voamarina fa tena maty ilay tovila enina amby roapolo taona nilaza morindray ireo mpitandro ny filaminana fa tsy nampozy ny afara tamin'ny fahafatesana ny ratra nataony araka nambarany fianakaviany maty saika merina ny vola ireo navandoza saingy tsy nentina ndray izany ntsony ny fianakaviana ho iatrany ny fanazavana naneo ny alimaheliny ny fianakaviana manoloana ny tranga vonolona feny fanjikan-dalàna no nataony mpitandro filaminana ka namoizana ny avan'izy ireo fa manina raha tsy nalatsaka nla ain'le ain'la olona de zay vao afapory zareo hoe matinay iny aloha zay tompoko tena malahelo zay fianakaviana satria mampalahelo anay tao anatin'nyray mpimaso tompoko nandozana nandozako an'iny zanjiko iny zanjiko tena tsy foko iny a ary tsy foko iny le zavatra tompoko a zavatra tena tsy mety tompoko fandikan-dalàna tompoko ny zavatra atao fandikan-dalàna ny zavatra ataony zay satria nafidirana anatin'n'ity tranotoerange tompoko de zavatra tsy mahazo talàlany zareo e tsy mahazo taratasa zareo e ahafahan' zareo hiditra amin'ity tokantrano ity e fa manina rehefa mba hoe mena vola zareo de mba tsy navonovonoana le olo fa tsy afapo zareo raha tsy nasorona ambaniny an'la olo de nametraka fitoriana vetrany ny fianakaviany maty na mbola teo ambohitra azanydrazana araka ny fanazavana trany tsy misy teona nefa nandraratra amin'ny androany ka hiantsoan'izy ireo ny fitondram-panjakana sy ireo tompony andraikitra mahefa hijery akaiky itsiraray ity de taviny zareo ariraarira tompoko le fitorianay tompoko am'izao mangataka tsoava tompoko am'la mpitondra fandrakana satria mba tena anaraka akaiky an'ity raharaha ty satria de taviny zareo ho vitavita mora am'izao fotsiny ty raharaha ty satria zavatra mampalahelo ary zavatra tena mbola tsy nisy teto amin'ity fokontany ity tompoko zany hoe ain'olona latsaka teto zany ka nataon'ny mpitanjo ny filaminana fa zavatra tena mahazavatra tena mampalahelo sady mahatena mahontsa ny fo zany ny zavatra ataon'ireo mpitandro ny filaminana reo polisy ny fipo reo le zavatra nytenenina tamin'io tamin'ny vaintsisy zeny tompoko hoe miaro ny vahoaka sy ny fananana mpitandro filaminana akehitriny tompoko nyvadika alitra mamono ny vahoaka sy ny fananany tompoko ary zavatra mampalahelo tompoko zany efa fanaon'ireo mpitandro ny filaminana ny makavola sy manao herisetra rehefa manao mandromaso amin'ny alina hoy ny mponina ty andavamambanjezika
Misy aza tamin'ny hoandrina amin'onan'io tovolahy io a, ankizy avy nitsena dia anamamy senombony tao anatin'le sakosin'le ankizy dia sady nitakandry zareo no natoran'le arina netin'le ankizy io dia nitakatakandry zareo le ankizy a dia ny olona moa zany malahelo dia miteny hoe aza tao an'izao izy raha sefo fa fomba an'le fipany iny zany hoe rehefa mahita olona izy a dia foeny dia raha tsisy nininona any amin'ny olona io a dia vonondry zareo sady takindry zareo vola dia nefa zareo rehefa mitaky vola tsy mitaky hoe latsaky ny 500,000 zany tsy natao hiary ny vahoaka sy ny fananany araka ny asa tokony ho tanterany araka izany mpitandro ny filaminana fa lasa manao ny asa ny fanohitra amin'izany hoy ny fanazavany miandry fandraisana andraikitra manoloana ity tranga ity ny fianakaviany tontolo ny fampianarana kosa mahatsiaro voeloka tanteraka ireo mpianatra nivoaka ompampianatra mpiasam-panjakana atao amin'ny NS Ampefilo manoloana ny tsy mbola andraisana azy ireo ho mpiasa hatramin'izao anarivon'ireo mpampianatra avy eto Antananarivo Toliara ary Fianarantsoa Antsiranana tsy mbola voaray ho mpiasa raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany misy ny mizana tsindrinila amin'ny fandraisana izany raha ny fanazavan'izy ireo hatrany milaza ny andray fepetra izy ireo raha toa ka tsy misy ny fandraisana andraikitra manoloana izao fitakiana izao fanadiadiny ando miaratiana eo amin'ny sary sirindratsarony Mathieu Prince hatrany Misa efatra arivo ireo mpianatra eo anivon'ny ENS Antananarivo Toliara Fianarantsoa Antsiranana tokony ho raisina ho mpiasa ka miandry nandraisana azy ireo amin'izao fotoana izao tany amin'ny resaka fitandroana ny filaminana namaika ny fitondram-panjakany tranga izay manamaivana ny sehatry ny fanabeazana hoy ny fanazavany dia efatra arivo mahery kely zany a ny isan'ny tokony ho recrutena amin'izao reo zany ny tokony hisitraka le recrutement dizay mivaky dia mariana koa fa tao anatin'ny LFI ho an'ity 2024 ity dia efa nisy izay poste budgetaire izay ary niarana eto tsika fa ny PGE a dia naindraindran'zareo mihitsy ny fa hoe atao laharam-pahamehana ny fandraisana mpianatra zany a ho mpampianatra mpiasam-panjakana nefa nahitantsika fa rehefa vita ilay LFI teo a dia tsy nisy izay recrutement izay a ho an'ny mpampianatra taty amin'ny MEN zany fa tany amin'ny force zany nahitana an'izay recrutement izay izay ilay nahatonga anay niteny teo hoe aloha hitovy ilay zanaka malagasy rehetra fa tsy misy tokony atao zanakala hafa amin'izay resaka asam-panjakana izay matsiaro voelika izy ireo manoloana io fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana io misy ny mizana tsindrinila kanefa tsy manaraka ny tena laharam-pahamehana tena le izy sady tsy nahafa-po no raisina hoe fanilihana anay zany fa maninona ny tany amin'ireo ministera reo no nasiana ilay recrutement dia naninona taty amin'ny fanabeazam-pirenena tsy nasiana nefa indraindraintsika foana le hoe fanabeazana fototry ny fampandrosoana dia eo zany a le eo koa zany le hoe tehitady an'la kalitaom-panabeazana sy fampianarana ny eto Madagasikara dia nefa ilay mpampianatra tokony ho ahatonga an'la kalitao tsaratsara kokoa raha zany a lasa tsirarariana ao anatin'ilay izy dia izay mahatonga anay manao an'izao fanairana sy fitarainan'izao zany hoe fa maninona ny tsy ampitoviana fa misy fanavakavahana tahaka an'izay ary ny tena angatana hoe taorian'iny fanambarana iny zany hoe tsy misy ilay recrutement ho an'ity 2024 ity dia tsy misy mba tompony andraikitra na mpiantso anay mba mifampiresaka hoe izao no antony dia izao no tokony ataontsika ary izay moa zany matoa nyrosany tamin'izao fanaovana hoe presse izao a dia efa nisy alanenina be dia be nataonay nyona tamin'ireo tompony andraikitra fa tsisy mety mandray anay ireo tompony andraikitra ireo a amin'izao fotoana izao dia alohanay nyroso a tamin'izao dingana izao izany tany amin'ny taona 2020 no nisy famidirana mpiasa farany mbola misy tarazo anefa ny olana tsy voavata amin'izany ary mbola tsy ahitam-baolana hatramin'izao ka takian'izy ireo ny aman'izany raha ny nisiny zany zao a dia tamin'ny taona 2020 dia vitsy dia vitsy nanana poste budgetaire be dia be menina tsy hitadidy ilay atotanisy fa vitsy ny ENS nyraisina tao anatin'izay dia tsy nahafa-po ilay lista ny voaka dia ny grefy izay hoe nakaiza daholo ireo ambinindreo tamin'izany dia nanao fanampina izy izay nahatonga ny hoe recrutement neuve mivaky misy deuxième lista sy troisième lista dia ireo ary amin'izao mbola tsy regle zany mbola tsy nahazo contrat akory a ireo ankizy ireo amin'izao fotoana izao dia izay zany mahatonga ley be dia be ilay mbola tsy recrutement mahita an'izay zavatray raha ohatra zany hoe farafahakeliny zany zao isaky ny ENS ohatra ENS Antananarivo fotsiny mbola misy 612 a tokony hisitraka an'izay recrutement izay a nefa tsy nisy le dixième vague moa zany mangataka ny siny recrutement faran'izay ingy anaraka izany ireo mpianatra raha ny fanambarana miaraka nataon'izy ireo androany miantso ny ampitovianany zanaka malagasy rehetra ary ny amanany olana dia ho aloha
Ny lazanandray fanapaha-kevitra mafimafy ny mpianatra raha tsy misy vaholana izao antso izao raha ny fanamafisana izy ireo. Te miankina ny fivoaran'ity zavatra ity ihany ny irosony amin'ny lalina kokoa. Fa tsy nametraka fepotona aloha zany zay amin'izao, fa miankina ny fivoarana ilay izy hoe isy fifampidiniana avy ao aorianan'izao sa tsy isy a, dia hita eo moa izany ny toerana. Miadefa mivantana any amin'ny fitondram-panjakana sy ny ministeran'ny fanabeazam-pireneny ny antso ataon'ireo mpianatra. Miandry ny fandraisana andraikitra mahalohan'izany izy ireo. Tsy nanome fepotoana ny mpianatra fa kosa ny lasa fa faran'izay aingana no ilana vaaolana. Mbola eo amin'izay vovoany ny fampianarana izay hatrany efa mahakasika kosa ny fanadinana bakalôria dia nilaza adina frantsay sy ny siansa no taranjana nadinana ireo mpiadina bakalôria ho an'ny androany andro farany ho an'ny bakalôria sokajy ankapobeny moa. Ny taranja anglisy sy ny frantsay no tsapa fa somary nanamora ireo mpianatra raha toka navesatra azy ireo kosa ny taranja tantara sy ny geografia. Mahakasika kosa ny vaovao izay paritaka eny anivo ny tambajotra serasera dia saika tsy nahitana valiteny ireo tompony andraikitra voankasika izany. Fanadihadiny sitra karatovina mbintsoa eo amin'ny sary sy ny ratsarany Andry Rakotomalala. Ny taranja frantsay nanomboan'ireo mpiadina bakalôria laza adina ny maraina teo. Raha araka ny fandaharam-potoana ny fanadinam-panjakana bakalôria moa dia andro farany ho an'ireo tsy manao adina tsoratra ara-panatanjahantena androany. Raha ny fitoeram-panadinana CEG andranona ohatra manokana dia miisa 250 ny isan'ireo mpiadina voasoratra anarana ka ny 200 tamin'izy ireo no tsy tonga nanao ny fanadinana raha ny fanazavana hatrany. Ity fitoerany ity moa dia mandray ireo mpiadina bakalôria sokajy ankapobeny. 661 izay no inscrit dia ny ampisoana eo amin'ny 200 dia tsy nietsika teo. Samy nanana ny heviny ireo mpiadina mahakasika ny laza adina nataony tapany maraina fa ny tamin'ny ankapobeny dia nambaran'izy ireo fa mora ihany izany raha mitahany tamin'ny taondasa. Tsy ihany koa mibaka tamin'ity taona ity a, somary lailay ihany satria somary moramora ilay sujet. Inona natrehanareo androany maraina? Français. Misy mora dia misy sarotra. Nafinaritra. Nanahoana français? Ohatrany moramora ihany raha par rapport tamin'ny heritao. Ankoatr'izay, mpampianatra enina tato amin'ity fitoeram-panadinana ity no nosamboriny zandary omaly rehefa voalaza fa tratra teo ampanomezana valina laza adina tanaty vakiraoka nisy fitombo-kase araka ny vaovao navoaka ny tambazotra tserasera. Raha nanontaniana moa ireo tompony andraikitra teto momba izany dia tsy nentiny teny nanana mafy ny fisiny izany na tsy izy ireo. Lafim-baovao afa tanteraka kosa anisan'ny manandratra avy ny finenena iray ny vokatra vita eo aminy. Raha ho antsika eto Madagasikara izao dia isan'ny mampalaza antsika ny asa tanana izay maro isan-karazany eto amintsika. Tafiditra ao anatin'izany ny asa tanana vita amin'ny rofia. Olona maro no misehatra amin'izy ity eto amintsika saingy misedra olana ihany koa. Fanadihadinina nataony Faniry Andrianarivo eo amin'ny sariny ny arotanjona. Asa iray manintona ireo mpizahatany ho eto Madagasikara ny asa tanana malagasy. Tsy ny vahiny ihany anefa no liana amin'ny asa tanana fa isika malagasy ihany koa dia manomboka mankafy ka manjifa ny asa tanana vita malagasy. Raha ny fanazavana dia nanomboka tamin'ny vanim-potoana ny fiiboana, izany hoe ny taona 2020 no tena nampiroborobo ny asa tanana malagasy. Maro ireo nianatra asa tanana nandritra io vanim-potoana io. Ny tobaka noho izany ny vokatra teny an-tsena ary nanomboka nanjifa azy ny ankamaroan'ny malagasy. Raha ho an'ny rofia manokana dia tena maro ny vokatra azo trandrahana avy aminy. Ao ny tapia, ny poketra amin'ny endriny samihafa, ny firavaka sy ny haingotrano isan-karazany. Eny, fa na dia ny kapakapa aza dia efa misy ny vita avy amin'ny rofia. Manampirofo izany fa tsy mitsahatra ny manavao sy manatsara ny asa tanana malagasy ireo mpisehatra amin'izany. Raha ny eto Antananarivo dia ety amikoma no alehan'ny saina avy hatrany raha resaka asa tanana. Maro ny mpivarotra asa tanana ety. Raha ho an'ny madamo Fanja manokana izao dia ny tapia ny tena fividin'ny olona eto aminy. Ny entana tena mandeha dia resaka déco amoron-trano, resaka hoe tapis, souplat, déco miral, miroir,
zay zany tena mandeha tiany olona satria zany a ny gasy amin'izao efa tia mampiaingo amin'ny ara-malagasy dia izay ny mampandeha anazy. Fotoana tena mampandeha anazy dia ny fotoana vakansy aloha, vakansy satria eo zany nyvezivezina ny avy any ivelany makaty moa ny aty mandeha makany dia fotoana maintany zany e, moany any faritra koa zany rehefa maina ny tany dia mivezivezy dia fotoana vakansy matetika ny tena mampandeha anazy. Manomboka tapis zao manomboka eo amin'ny efatra alina eo. Hatramin'ny misy hatramin'ny raha tena hoe farany lafo manao tsara sady ngeza dia misy hatramin'ny roa hetsy ariary any any izany. Somary lafolafo anefa ny vidin'ny asa tanana malagasy. Antony maro no mahatonga izany. Voalohany, ny fiakaran'ny vidin'ny akora ampiasaina, fa eo ihany koa ny ora lany eo ampanaovana ny asa. Ora maro manko vao mahavita asa tanana iray. Raha ho an'ny poketra manokana izao dia iray andro ka hatramin'ny telo andro no ahavitana azy. Lafo ny materielako, lafo daholo ny zavatra ampiasaina aminazy dia izay mahalafo azy. Ie, ohatra hoe ny hoditra, ny inona moa dia izy teo, ny dobolira, ny zavatra anaovana azy dia fanaovana ny tony. Tena mampalafo azy zany ny resaka rofia. Ny rofia izany tena ary ny tena mba angatahanay hoe mba tsy hiakatra foana satria miakatra foana ny antony a dia misy manondrana ilay izy. Misy manondrana izany ilay rofia dia ilay borita a dia misonotra isan-taona indraindray ary ny roa isan-taona no misonotra ilay rofia dia misonotra manaraka an'izay koa ny ilay vidiny entana. Nasosokevitra izao a dia ny fitaovana aloha mila hoe mba tsy misondrotra izany dia afaka mba hoe mba tsy de lafo ny vidiny izany dia afaka mba hoe manjifa daholo ny olona izany na mba hoe mba maka maro ny olona ohatrohatra izay fa zao izany lasa mividy ny tombony ho anay izany amin'izao ny kely ny olona koa tsy de sahalafo a dia lasa ilay tombony kely dia hoe mba hatsarana anazy angamba aloha izay. Manana etaety ireto mpisehatra amin'ny asa tanana ireto dia nidina ny vidin'ny akora mba hahafahan'ny olon-drehetra manjifa ny vokatra malagasy. Fa sady tsara ny asa tanana malagasy no manana ny ajany ary manandratra ihany koa ny maha izy azy ny firenena. Ny fahatongavan'ny filamarozy ao Toliara ny lavadrano miloko mena ao amin'ny efitrisara ny asa soa vitana sinoa milionera iray tany Chine ary ny fanamboarana lalabe mikodana antsoina hoe autoroute elektrifie any Suède no zava-misy hafakely hoentiny miaro sora ary mampianina amintsika ho amin'n'ity andro an'ity. Efa tonga ao Toliara ireo karazam-borona antsoina hoe flamant rose amin'izao fotoana izao. Eo anelanelan'ny volana aprily hatramin'ny oktobra ny fahatongavan'ireo vorona ireo eto Madagasikara ka ny amin'ny renirano Nionla sy farany sy Manapetsotra ao amin'ny distrikan'ny Toliara faharoa no ahitana azy ireo. Ao amin'ny renirano Nionla ireo flamant rose ireto no mankafy ny masoandro sy toetr'andro ary eo amin'ny farany sy Manapetsotra kosa izy ireo no manatody. Indray mandeha isaky ny vanim-potoana fanatodizana ihany ny flamant rose moa no manatody. Any Chine, teratany sinoa iray mitondra ny anarana hoe Xiangshuwa no nanavao tanteraka ny tanàna izay nipetrahany hatramin'ny fahakely no lasa moderna rehefa lasa mpanapitra izany tenany. Nilaza izy moa fa tsy adiny velively ny tany aviany na dia efa lasa mpanankarena azy izy. Any amin'ny tany efitra Sahara, faritra Igao Algeria no ahitana ity lavadrano miloko mena natoraly ity na antsoina hoe puits rose. Betsaka soafra io rano io raha nambaran'ireo manam-pahaizana ary manasitrana ireo maratra eny amin'ny hoditra ny fandrona aminy ka mahasarika mpizahantany maro. Any Suède kosa, eo andalam-panamboarana ny autoroute elektrifie voalohany eto ambonin'ny tany ry zareo ao Suède amin'izao fotoana izao. Natao an'ireo fiara mandeha amin'ny herinaratra na voiture elektrika izy io mba hahafahan'ireo fiara ireo sady mandeha no mifany eny am-pandehanana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa, polisy fotsy hoditra iray no nitifitra ka nahafaty tsidradrano tovovavy mainty hoditra enina amby telopolo taona antsoina hoe Sonia Masai tao Etazonia. Tamin'ny fahaenina ny volana jolay lasa teo no nitranga ity raharaha ity.
Atao anatin'ny fankatsara fitondran'ny tia manambonahitra izay voaroro ity no nahitana ny zavanisy navoakan'ny polisy ny alatsinainy teo ny oronan-tsarotra mampiseho ity vaovao ity ka navakivavan'ny fianakavian'ny maty sy ny mpanara-baovao rehetra izany fanadihadiana. Polisy ho ny trankeriny tao an-tranoty vehivavy afrikana antsoina hoe Sonia Masy nony natao Springfield, Illinois, Etats-Unis ny misasakalin'ny 6 Jolay lasa teo. Niaraka tamin'ny jiro teny an-tanana sy fankatsary teny amin'ny tratra ny iray tamin'izy ireo ka nakasary mivantana zava-miseho nandritra izany. Nitaky avy hatrany ny taratasy manamarina mombamomba ity tovovavy afrikana ity ny iray tamin'ireo polisy saingy tsy nanome izany ity farany. Taorian'izay sady tezitra ilay polisy naniraka azy amonin'ny afo misy rano mangotraka teny amin'ny fatana saingy nitsimbadika ny toetra raha norahonany avy hatrany ilay tovovavy mainty hoditra noetrikendrehany fa mitady andora azy tamin'ny rano mangotraka teny an-tanany ka nitofiriny avy hatrany ary maty tsy tradrano. Niteraka savorovoro sy korontana ary atezerana mafy amin'ny fianakaviany maty sy ny mpanara-baovao ny fahitana ity horonan-tsary matsiravina ity rehefa nilefa ny polisy tao anaty tambazotra serasera ny rakitsany maneho izany ny latsinainy lasa teo. Manoloana izao toy natanteraka ny rainy Sonia Masy ka nitaky ny fanomeloana ilay polisy navandoza ary miandrandra ny rariny avy amin'ny fanjakana ho anjanany vavy. Nilaza nefa ilay polisy fotsy hoditra antsoina hoe Sin Grayson navanina ny loza nandritry ny fanadihadiana natao taminy fa tsy meloka tao anatin'ny tiraraha fitifirana ilay tovovavy mainty hoditra ity ny tenany ka mangataka fafana vonjimainka. Saingy nolavin'ny polisy federaly izany fangatahana izany satria nambara fa tsy rari ny famonoana olona tahaka izao. Nivadika ho raharaham-pirenena izao toejavatra mampivarahontsana izao indrindra ho anatin'ny fotoana fampielezan-kevitra Etats-Unis. Tsy nitazapotsy ny filoha John Biden manomena zava-misy ary nanome tokony hanomezana ny rariny ho an'ny Sonia Masy. Nampanantena koa i Kamala Harris izay kandida ho filoham-pirenena ao Etats-Unis fa ampiatsy ny fianakaviany maty hanampy azy ireo mitondra raharaha eny amin'ny fitsarana. Tapitra ny fampahalalam-baovaontsika tompoklasy tompokivavy tamin'izao alina izao mankasitraka anao nanaraka izany ny hatramin'ny farany isaorana ireny teknisianina nampitany sary sy ny feo tamintsika tsirairay avy tany sy ny sampana fampahalalam-baovao no ametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka fa ny fandarana kosa mbola mitohy eto amin'ny fahitalavitra MBS soavatsara tompoklasy tompokivavy.